Hitombo amintsika anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Vavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'ny indra fo tsy hita lany izay ataonao aminay mahatratra ity andro anio ity. Miteza anay Ianao hiteny aminay araka ny fombanao a, dia ny teninao anie hanova ny fiainanay a, ary aoka aminay mandrakariva ny fahafenoan'ny Fananao Masina iorenanay tsara amin'ny finoana Anao Kristy ilay andresenay aty amin'ity izao tontolo izao ity. Misaotra Jesoa. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro alakamisy 25 martsa 2021 ity ry havana dia bokin'ny Salamo faha-11 andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Salamo faha-11 andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa izany. Jehovah no ialofako. Ahoana no nanaovanareo amin'ny fanahiko hoe, Mandosira ho any amin'ny tendrombohitrareo toy ny voronkely? Fa indro ny ratsy fanahy manindrona ny tsipìkany, efa nanamboatra ny zana-tsipìkany eo amin'ny kofehy izy, nikendry tao amin'ny maizina hitifitra ny mahitsy fo, fa rava ny fanorenana Ka inona indray no azon'ny marina atao? Jehovah dia ao amin'ny tempoly masina. Ny seza fiandrianan'i Jehovah dia any an-danitra. Ny maso mijery, eny, ny hodi-maso mizaha toetra ny zanak'olombelona. Jehovah mizaha toetra ny marina, fa ny ratsy fanahy sy ny faly amin'ny hampidi-doza dia samy miala amin'ny fanahiny. Handatsaka fandrika amin'ny ratsy fanahy izy, tahaka ny fandatsaka ranonorana, Afo solifara ny tsirivo arivo mamay no anjara kapokany. Fa marina Jehovah ka famarina no tiany, ny mahitsy no hahita ny tavany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana dia asehon'ny mpanao salamo ny fiainan'ny olo-marina, ary etsy ankilany kosa ny fiainan'ny olona ratsy fanahy. Ato amin'ny mpanao sala, ato amin'ny bokin'ny Salamo, ny manao marina dia izay mitandrina ny tenin'i Jehovah sy manatanteraka ny teniny. Eto dia tonga enjehin'ny ratsy fanahy ny olo-marina. Vokatr'izany, fitoerany amin'ny fahamarinana na fankatoavana ny Tenin'Andriamanitra izany. Kanefa amin'izany rehetrarehetra izany, dia ambaran'ny mpanao salamo fa marina Jehovah, ka fahamarinana no tiany, ny mahitsy fo no hahita ny tavany. Koa aoka isika tsy ho ketraka na ho kivy manoloana ataon'ny ratsy fanahy, na mikendry antsika mandrakariva ny ratsy fanahy ka manao izay handavoana antsika, dia lazain'ny mpanao salamo fa rava ny fanorenany, inona indray no azony marina atao? Koa eo anatrehan'izany, Jehovah kosa dia mijery akaiky ny marina, ary mizaha toetra ny marina Izy, fa ny ratsy fanahy sy ny mifaly hampidi-doza dia samy halan'ny fanahiny. Hitantsika izany eo amin'ny andininy fahadimy tapany faharoa. Ka eo anatrehan'izany rehetra rehetra izany, aoka isika ho feno fatokiana an'i Jehovah mandrakariva, ary hanao an'i Jehovah ho fialofana, satria ao aminy irery ihany no ananantsika hery sy faherezana. Jesoa Kristy rahateo dia vonona hampandresy antsika, satria manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Paoly Apostoly ary dia sahy niteny mihitsy hoe, Mahay ny zavatra rehetra izy ao amin'ilay mampahery azy. Koa eo anatrehan'izany rehetra izany, aoka isika hitoetra tsara ao amin'i Kristy. Kristy rahateo no hery sy fiarovana ho antsika, ary Izy rahateo no efa nitojo an'izany zava-tsarotra sy manahirana izany, nefa nivoaka mpandresy ary nitsangana tamin'ny maty, izay tsaroantsika anay amin'ny andro Paska. Amin'ny herin'ny lahady izao. Dia aoka amintsika rehetra izany finoana sy fahatokiana an'Andriamanitra ao amin'i Jesoa Kristy izany hiananantsika hery sy faherezana. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'ny teninao teo. Aza avela hiala amin'ny didinao izay. Ampandehano araka ny teninao manakariva izay satria ny teninao irery ihany no anananay fialofana ary ny teninao irery koa no ahafantaranay fa Ianao tsy manary ny mpanomponao na dia eo aza ny toe-javatra maro samihafa izay mifamoafao amin'ny mpanomponao. Dia tehirizo izay Tompo eo am-pelatananao aho fa tsy misy marombaka ny eo am-pelatananao aho. Dia mametraka ny fiainana eo am-pelatananao mandrakariva izay aho. Ambara-piavinao Jesoa Kristy, dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo, manandrana ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana, matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.